'Cause I am yours and you are mine. 'Cause I am yours and you are mine. You are mine. Manonna ny fahasoavan'Andriamanitra ho antsika mianakavy ato anatin'ity tokantrano izay miaino sy mijery ny télévision na mity TV. Isy fampianarana lehibe izay hoentintsika eto manomboka amin'ity andro anio ity fampianarana ara-baiboly izay noheverinay fa ahasoa sy atsara ny fiainam-pananao sy ny hoavinao mandrakizay ary indrindrandrindra ihany koa moa ny fepetra rehetra tokony ho raisinao eto amin'ity tany fandalovana ity. Pasteur Hertina Randria Malala Davidson no ato amin'ny ilany havananato pasteur tovina rivotra Marivony. Mialohan'ny herisoantsika ao anatin'ny tenin'Andriamanitra pasteur dia tsara angambany aloha raha toka hivavaka isika amin'izao ora sy fotoana izao. Vavakantsika tompoko. Ry Jehovah Andriamanitra rainay io tsara indrindra izay ny an-danitra, noforonao ny zanak'olombelona ary araka ny voasoratra dia noharinao tahaka ny endrikao, lasy vavy no namoronanao azy. Napetrakao tao amin'ny saedena ary dia ny lamina, tsy misy an'izany hoe marary zany, tsy misy an'izany hoe manana olana zany, tsy misy an'izany hoe nitebiteby na misy mpangalatra zany, fa dia tena paradisa tokoa. Indrisany efa tompo fa nohon'ny fitaka nataon'ny devoly na nomena rano tamin'ny fotoanandro dia lavo ny taranak'olombelona ary dia nanjaka tokoa zany atao hoe fahafatesana izany. Kanefa misaotra anao zay ry Andriamanitra rainay fa lehibe loatra ny fitiavanao koa nalefanao ny Jesosy Kristy tompo izay nanolotra ny ainy ho famonjenanay araka ny teninao manao hoe fitiavana mandrakizay no nitiavako anareo koa izany mamparetako famondram-po ho anareo. Idinika indrindratsika tompo ny mahakasika an'izany fahamarinana izany ho ampitaina amin'irety vahoaka izay miaino sy mijery ireto. Koa mangataka aminao zahay ny fanahinao masina no hanolo-tsaina sy hampianatra anay ao anatin'ity fandarana ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra indrindra tompo. Amen. Eny tompoko, mialohan'ny angamba pasteur hidirantsika ao anatin'ny fandarana dia maky andalatsoratra masina anankiray tena koa ato amin'ny bokin'ny Hebreo toko fahasivy ary ny andininy fafito amby roapolo vakina toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tahaka ny nanendrena ny olona ny hofaty indray mandeha ary rehefa afaka izany dia isy fitsarana. Averiko ndray mandeha amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tahaka ny nanendrena ny olona ny hofaty indray mandeha rehefa afaka izany dia isy fitsarana. Pasteur Hertina. Ia, miarabantsika aminakavy atao anatin'ny tokantrano ato manona fiadanana tomponao pasteur tovina rivotra Marivony. Ity fandarana ity moa zany pasteur dia hoarahan'ny reto olo reto isan'andro eto amin'ny onjam-peon'ny Amitié TV na ny radio de l'Amitié ihany koa amin'ny fotoana toy izao izay makafakatsika amin'ny rahalahy mihintsy ny tena atao hoe fototry ny famonjena, makafakatsika mihintsy ny hoe inona ny tena tokony atao, inona ny tena ara-baiboly izay mareko pasteur Tovo fa tsy misy dirana mihitsy zany ity fampianarana ity aloha ny anara-piangonana na dia manana ny fiangonantsika ary tsika dia tsy ny fampianaran'ny fiangonantsika no ho fakafakana eto fa ny baiboly iray manontolo mihitsy sy izay makasika ny
voalaza ny tenin'Andriamanitra iray manontolo mihintsy na dia manana ny renim-piangonantsika ihany koa aritsika zany hoe ireo fiangonana zay nitaizantsika hatrany amin'ny fahakely dia tsy ny fampianaran'ny ireny fiangonana mahafinaritra nitaizantsika ireny koa no entiny eto na zay efa norenesitsika fa tena hoe inona mihintsy in'izay voalazan'ny baiboly lafiny anankiray pasteur dia izao fampianarana zao dia tena niainga tamin'ny mivavaka sy ny fitarihany fanahy masina mihitsy ray fa lafiny anankiray koa nefa niainga tamin'ireo fampianarana mpanompon'Andriamanitra maro izay azo iverina hoe tena ray aman-dreny be ara-panahy be da be nanerana amin'izao tontolo zao izay nanana ny fanahy masin'Andriamanitra ihany koa izay nisy fahamarinana be da be napetraka Andriamanitra tany anatin'izy ireny pasteur nisy fahamarinana be dia be dia tsy tsika akory no izesy teto hoe tsika rery no nahita marina na tsika nanao étude alalina be tsy zay izy pasteur fa efa nisy ray aman-drenitsika ara-panahy be da be tahaka ny Lutera tahaka ny fampianaran'ny apôstôly tahaka ny Daoud tahaka nyreny filohan'ny mpitarika ny ohatra ny assemblée de Dieu Billy Graham Renard Bonquet izy daholo rehefa pasteur Chris reny le olona filoana be dia be sy olona be da be izay azo vera fa zoky ara-panahy izay namokatra boky namokatra fampianarana raha baiboly be dia be dia hoentitsika eto dolidolo pasteur ny hevitra izy ireny ny fijeriny iny izy ty ny ireo fiangonana namakafaka ny apokalypsy toy ny adventiste ny rehetrarehetra zay hita hoe ara-baiboly rehetrarehetra ny fiangonana pentecôtiste maneran-tany izay miresaka momba ny fanahy masina sy ny sisa dia hoentitsika eto dolo reny fahamarinana zay hitany reny mpanompon'Andriamanitra maro izay zokontsika tany amin'ireny pasteur tsara zany manazavan'izay amin'reto mpijery na mpiaino fandarana amin'ny télé zay no mahatonga antsika miteny hoe tsy fampianaran'ny fiangonantsika le izy fa tena fampianarana ara-baiboly mihitsy zay fahamarinana hitan'ireny ray aman-dreny be da be ara-panahy reny hitantsika ihany koa zay amin'izao vanim-potoana ihany antsika izao dia hojerena daholo reny rehetrarehetreny ara-baiboly pasteur Tovina Rivotra Marivony ity fandarana ity moa zany dia araky ny hitantsika amin'ny générique eo zany dia ny hoe ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fifandraisany zay amin'ny famonjena amin'ny resaka fiainana mandrakizay pasteur Tovy idirako avy hatrany satria aloha zany dia misy loha hevitra ray loha hevitra anankiray izay voaboasantsika eto zany dia ny hoe fa maninona ny olombelona no tsy maintsy hofaty fa maninona ny olombelona ny tsy maintsy maty hevitra anankiray ngeza be zay ary anisan'ny fanontaniana mipetraka ao andohan'ny olona rehetrarehetra ary anisan'ny zavatra tena tsorona pasteur fa tsy tian'ny olona ny fahafatesana ny olona miezaka mandositra fahafatesana daholo ny olona miezaka miala amin'ny fahafatesana ny olona tsy misy olona maniry no faty zany fa na dia olona efa ataoko hoe 20 taona ary olona io ka marary dia zao foana ny ao an-tsaintsika ahoana aloha ny hitsabona azy ahoana ny alanenina farany inona ny tokony atao fa tsisy olombelona zany andro hoe avy aloha endrasantsika ato fotsiny zay hafatesany tsisy olona mieritreritra zany pasteur tsisy olona mieritreritra andao endrasana zay hafatesany fa mialanenina foana no tedavina ny fomba tsy hafatesany olona io ahoana ny atao atonga ny olona io tsy ho faty zay le izy kanefa ny misy ten'Andriamanitra zay vakinao eto hoe tahaka nanendrenany olona no faty andray mandeha rehefa afaka zany dia izy fitsarana io no voabasantsika eto zany pasteur aloha androany efa maninona tokoa tsika ny maty fa inona no antony voalohany pasteur dia zao ny olombelona dia noforonon'Andriamanitra tsy ho faty mandrakizay zay zany no namoronan'Andriamanitra ny olombelona tany am-boalohany raha mijeritsika angataka ny vakinao pasteur Genesis toko voalohany eo amin'ny andininy fa 9 angataka mba vakinao pasteur vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary Andriamanitra nanao hoe andeha isika morona olona tahaka ny endritsika araka ny tarentsika
ary eo koa izy anjaka amin'ny azan-drano amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra ary ny biby rehetra izay mandadina mikisaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy, lahy sy vavy no namoronany azy. Ao amin'ny Genesis toko faharoa pasteur anohizana azy andeny fenina ambin'ny folo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy, ary Jehovah Andriamanitra nandidy an-draha lehilahy ka nanao hoe ny hazo rehetra eo amin'ny saha dia azonao hinanana ihany, fa ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia aza hinanana fa amin'ny andro izay hinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Ya raha mijery ny ten'Andriamanitra io tsika pasteur reo verset maromaro vakitsika teo reo dia izao Andriamanitra mihitsy no nifampiresaka tao an-danitra tao, nifampiresaka tsy hay moa hoe iza no nifampiresahany tao, tsy dia hidirantsika se pasteur fa fantara fotsiny nisy fifampiresahana, nisy dialogue teo, convention céleste. Oui, convention céleste. Dia zay ny resaka tao hoe andaotsika anamboatra olombelona tahaka ny endrikitsika, dia noforonona ny olombelona ambaran'ny Baiboly hoe tahaka ny endrik'Andriamanitra. Lasy vavy no namoronana azy, lasy vavy no namoronana azy. Dia rehefa voaforona ny olombelona, mazava fantatsika tsara fa i Adama sy Eva ny olombelona voalohany noforonon'Andriamanitra. Dia rehefa noforonona ny olombelona pasteur Tovy, dia izao zavatra nitranga nomen'Andriamanitra didy sy baiko ndray i Adama eto. I Adama moa zany ny olombelona voalohany voaforona. Dia hoy izy eto amin'ny toko faharoa andiny fahenina ambin'ny folo hoe ary Jehovah Andriamanitra nandidy an-draha lehilahy ka nanao hoe ny hazo rehetra eo amin'ny saha dia azonao hinanana ihany, fa ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia aza hinanana, fa amin'ny andro hinananao azy dia ho faty tokoa ianao. Zany hoe ny olombelona tena noforon'Andriamanitra tsy ho faty mihitsy, tsy ho faty mihitsy, fa nisy hazo anankiray izay teo afovoan'ny saha izay ambaran'ny Baiboly hoe hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Dia nandidy any Adama Andriamanitra manao hoe io ihany no azo akasianao, io ihany ny azo hinananao, azonao hanina daholo inona, azonao hinanana daholo ny hazo rehetrarehetra, ny voankazo rehetra, ny anana rehetrarehetra, ny zavatra famboly rehetra hany fa tsy maninona, fa io hazo anankiray io ihany no aza hinanana, fa amin'ny andro izay hinananao nio dia ho faty ianao. Dia fantatsika tsara pasteur ny toen-tantara fa raha mpamakytsika atao amin'ny Genesis toko fahatelo dia nanomboka nahitatsika amin'ny andininy fahenina hoe nanomboka nandika an'le tenin'Andriamanitra i Adama sy Eva dia nihinana an'le hazo nandrarana. Dia raha vao nihinana an'le hazo nandrarana dia tonga amin'izay le fahafatesana. Nanomboka teo zany ny vian'ny fahafatesana, azonao. Dia raha mijerytsika eo amin'ny andininy fa angataka na vakinao Genesis toko fahatelo pasteur Tovy hoe eo amin'ny andininy fa matsy an-draha lehilahy andiny fa fito ambin'ny folo, andiny fa fito ambin'ny folo. Aro koa izy tamin'ny Adama satria efa niainy ny feon'ny vadinao ianao ka ny hinananao ny hazo izay nandrarako anao hoe aza hinananao, aza hinananao zany dia voaozona ny tany no izay nataonao, fa orina no hinananao vokany amin'ny andro rehetra iainanao. andiny fa sivy ambin'ny folo. Ny fahatsembohan'ny tavanao no azaonao hoanina mandra fiverinao any amin'ny tany, fa ny tany no nanalananao, fa vovoka ianao ary iverinao amin'ny vovoka indray ianao. Zay nanomboka teo dia nilatsaka ny didim-pitsarana avy any an-danitra no le fandikana. Andriamanitra tsy mivazivazy mihitsy amin'ny teniny amin'ny andro ikasihanao anio ka hinananao anio ho faty ianareo. Ny tena marina dia zao ry Adama sy Eva, nareo no foronona tsy ho faty, nareo no foronona ho velona mandrakizay, fa saingy raha vao mikasikasika an'io hazo nandrarana io nareo dia hidy zany fahafatesana. Dia vao nihinana le hazo nandrarana izy mivady pasteur dia ozy ny tena Andriamanitra teo vovoka ianao dia hiverina ho amin'ny vovoka indray. Dia nanomboka teo dia maty ny olombelona. Raha mijery tantara tsika dia i Adama naharitra kely teo amin'ny 10 taona ratsaka kely teo vao maty, tsy haiko firy taona 700 taona mahery teo no maty i Adama raha tsy teo pasteur teo. Dia nanomboka niditra fahafatesana tamin'ny olombelona, dia nanomboka teo dia nandova fahafatesana ny olona rehetrarehetra, dia ny any hena hatrany ny androm-piainan'ny olona, ny any hena
sivin-jato taona de lasa valin-jato taona de lasa enin-jato taona de lasa telon-jato taona lasa ron-jato taona de ry mosesy mba naharitra roapolo am'zato taona de niena trany de fitopolo taona ozy ny tenin'andriamanitra ary raha tahiny mateza valopolo taona de misy aza sasany am'izao fotoana zao maty 5 amby roapolo taona maty 7 taona ary ny salam-pahavelomany eto Madagasikara salam-pahavelomana eo amin'ny 80 taona latsaka eo pasteur am'izao tsika am'resaka zao ny salam-pahaveloman'ny olombelona eto Madagasikara zany hoe tena tafiditra le fahafatesana atseo aloha pasteur zany no miandohan'ny fahafatesana teo amin'ny zanak'olombelona tsy haiko ianao raha manana zavatra ho ampiny melony idirantsika alanindala ny fanontaniana mety manetikitika anao atao anatin'ny tokantrano no fanampin'izay dia ny hoe fananinona no tsy narovan'Andriamanitra tsy ho faty ny olona nefa izy ihany no namorona azy dia tsara ny manamarika fa ny olombelona dia navahan'Andriamanitra amin'ny zavaboary rehetra na biby io na zavamaniry satria ny olombelona dia noforon'Andriamanitra aloha voalohany hoe tahaka ny endriny dia manarakarak' zany ny olombelona dia noforon'Andriamanitra anana sitrapo anana safidy eo amin'ny fiainany ary tompony ny fanapaha-keviny ny olona tsy raray avy zay no mahasamihafa antsika amin'ny biby sy zay no mahasamihafa antsika amin'ny gorille sy amin'ireo biby maro samihafa ny omby ohatra ny omby tsy manana safidy mihitsy afaka sady fa zay tia ny olombelona tsy manana safidy sady tsy manana sitrapo ny omby dia tafiditra tany amin'ny safidy diso teto ny Adama sy Eva rehefa tafiditra zay fanapaha-kevitra diso zay dia nitsofoka izy tany amin'ilay fihinanana n'ilay voankazo voarary zany hoe izy zany pasteur Ertina antony anankiray zany anisan'ny tsy mahela velona mahatonga ny fahafatesana ena tenatena taona ihany koa dia anisan'ny mahatonga an'io zany hoe tsy fiorenan'ny olona na tsy fijoroan'ny olona amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa mivily manao zay zavatra tsy akasitran'Andriamanitra i Adama sy Eva no iveritra ngamba pasteur hoe raha olona teto ambonin'ny tany reo no anisan'ny olona tena tian'Andriamanitra indrindra satria sady noforon'ny takan'ny endriny hita maso no olombelona voalohany fa araka ny teninao teo hoe Andriamanitra tamin'ny fandraisan'ny fanapaha-kevitra sy amin'ny Andriamanitra marina Andriamanitra matsy izy Andriamanitra fitiavana fa tadio koa fa Andriamanitra marina izy fa izy koa nefa tsy Andriamanitra marina fotsiny fa Andriamanitra mpitsara marina sady mitsara izy no mamindra fo no be fitiavana dia ireo no mahandriamanitra azy ka rehefa tratsan'izay fahamarinana zay sy lay didy mpitsarana marina ny zanak'olombelona dia osy izy Andriamanitra manao hoe ho faty tokoa ianao dia araka ny teninao teo pasteur Ertina hoe fa maninona ny olombelona ny maty ny olombelona tsy nohony hoe etraketraka ny fiainana na hoe zay mihitsy ny zava-misy eto ambonin'ny tany fa maty ny olombelona vokatry ny safidiny olombelona ihany dia naninona moa ny taranaka ty aoriana ary no efa manao sitrapon'Andriamanitra kanefa mbola maty ihany dia tsotra be izy pasteur mifandray foana l izy amin'le hoe ny zavatra nisy tany am-piandohana dia misy fiatraikany amin'ny taranaka ty aoriana ty tsika moa misy fotoana mampianatra n'le resaka hoe ozona dia rehefa mampianatra io zany tsika dia hoe ny zavatra nitranga tany amin'ny ray be sy ny reny be anao tany dia mandrakariva l izy manaranaka ty aoriana ty zay zany zavatra nitranga pasteur Ertina mipetraka amin'ny fanontaniana hoe fa maninona ny olona maty fa mety hipetraka koa ny fanontaniana manao hoe fa maninona koa tsika ny mila famonjena ny olona satria zao ny antony pasteur ohatsy izy mivolaza ny tenin'Andriamanitra manao hoe fa toy izao mitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo zao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay tsy ho very zay rehetra mino azy zany hoe ny olona zany pasteur Ertina amin'izay hoe tsy maintsy maty zay dia matetika moa fitenin'ny olona manao hoe rehefa misy olona anankiray maty namody mandry na niambozy filazantsika azy dia hoe vitany azy fa ny antsika mbola velona sisa fa ny azy efa vita mifankatiavintsika mbola velona fa sy reny na vita be fa tandremo tsy mbola vitany azy tsy vitany azy fa osy izy ny Hébreu toko fasivy andeny vita am'roapolo teo manao hoe notendrena ho faty indre mandeha ny olona ary ao arinan'izay dia isy fitsarana zay moa ny antony ty fandarana ty pasteur hoe misy ny lalana ahafahan'ny olona anankiray mandositra izay fitsaran'Andriamanitra zay mandositra izay fahafatesan'izay satria raha somary zava-tsikely zay mahakasika an'le hoe fahafatesan'izay dia somary misy matematika kely ty mba omeko
raha ity Genesis toko voalohany ty sy ny toko faharoa vakitsika teo ny atao hoe olombelona de brique na vovotany na tanimanga vovoka ianao izy ny ten'Andriamanitra liverina vovoka apina fofinaina apina fanamasina zay ny maha-olombelona ny olombelona zany hoe ny olombelona io zany de ohatran'ireny brique reny de asina fofinaina de misy fanamasina zay maha-olombelona azy tany ampiantoana fa ny atao hoe olona maty de mizara anankiroa misy fizarana anankiroa le olona maty hoe ho faty ho ianao izy Andriamanitra tamin'ny Adama sy Eva tsy maty teny hoe izy fa nisaraka tamin'Andriamanitra izy satria niala le fanamasina zay zao fahafatesana anankiray de ny fahafatesana anankiray le fiverenana mivovoka mihitsy zay zany zava-misy pasteur tiana zany hoe lay fahafatesana lazain'ny baiboly zany de metraika amin'ny taranak'olombelona zany tsy maintsy maty ny olona miverina vovoka fa misy koa reo olona tsy toeran'ny fanamasin'Andriamanitra ino le voalazan'ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny Timoty voalohany any manao hoe ny vehivavy anankiray manaraka fahafinaretana izy de maty fahavelona zay zany le fahafatesana pasteur ka ampianaritsika eto androany ny hoe raha fantatrao ary fa tsy maintsy maty ianao de ahoana kosa ny fomba atao za matso zavatra manitikitika ny olona hoe inona ary ny tokony ataoko mba ahafahako mandositra ty fahafatesana ty so de tavelao fa azo atao tsara pasteur tiana ny mandositra le fahafatesana raha nisy ny olona anankiray zay nidira le fahafatesana de Adama de misy kosa ny olona anankiray zay nidira ny fahasoavana de Jesosy Kristy tompo ozy izy ato amin'ny Romanina toko 5 ato vakiko ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Romanina toko 5 ny andininy fa 2 de zao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe mba ho tahaka ny nanjakan'ny ota tao amin'ny fahafatesana no anjakany ny fahasoavana kosa amin'ny fahamarinana ho fiainana mandrakizay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zany hoe ny olombelona rehetra de nandova fahafatesana tao amin'ny Adama sy Eva nitsofoka tao zany ny fahafatesana de mahazo atsika hatramin'ny taranaka manandroany fa noho ny fitiavan'Andriamanitra noho ny fahasoavan'Andriamanitra de ny raha andray Jesosy Kristy tompo lay lehilahy tokana tsy mbola nisy fahotana ary tsy mahay manotatra amin'ny androany io le filazany tsara velona toritsika hoe maty ho atsika Jesosy de io no nitona ny fahasoavana ka zay rehetra mino an'io de mandray an'izay fahasoavan'Andriamanitra zay ary de velona pasteur velona mandrakizay zay olona rehetrarehetra hoe tiany Jesosy ho anjakana ao anatin'ny fonina hoe manaiky an Jesosy Kristy tompo ho anjakan Jesosy zany olona zany pasteur mazava tsara zay pasteur Tofo tena zavatra ngezabe zay zavatra napitainao zay misy zavatra iverena kely iverena kely le hoe miantony ny fahafatesana pasteur miantony ny fahafatesana zanak'olombelona satria io andosiratsika menakavy io ary lazako anao fa misy olona tena tadidiko lehilahy anankiray zay fa tsy haiko moa izy ty zany na marina na tsy marina fa hitako tao anaty boky izy ty pasteur andositra fahafatesana honisy de niala tao amin'le tanàna misy azy izy de nakany amina toerana anankiray mahafinaritra be de zao ny fanontaniana nametra-panontaniana tamina lehilahy antitra anankiray honisy lehilahy antitra anankiray feno fahendrena be de zao ny fanontaniana napetrany ono ara-dadany ono ara-papa firy isan-jaton'ny olona eto aminareo eto ny maty de o zao nyle ray aman-dreny be ohatra ny any aminareo any anaka 100 isan-jato 100 isan-jato tena marina ny tenin'le ray aman-dreny misy olona pasteur tena mandositra fahafatesana da ditiko tsara ny ray andro lehilahy anankiray tao tamatavy tao pasteur tao fmpanakarena zany multimilliardaire le rangahy io ary izy zanaka lahatokany reniny zany hoe le reniny efa antitrantitra ihany fa io reniny io tsy manana fa tsy io zanany lakiraha io manakarena be io de io zany ny anteheran'ny fiainany io ny anteheran'ny faneriny de io le reniny io ndray tsy de tena mifakahazo am'le vonady vaviny jerenao zany le problème fa le zanany lahy io ihany zany ny tena ty azy de io mandray azy de fony fahavelony io zazalahy io tsy hoe zazalahy moa zany fa io raha lehilahy io de tena mipetraka ho atokantrano zanany lahy ao le raha matoy eo de io le zanany lahy io no mamelona azy mikarakara ty azy le vonady vaviny zany tsy de tena ty azy
inona ozy izy anao zavatra nitranga ndray andro lehilahy io andeha moka entana any amporo andeha moka entana ary izy manakatao tena olona tena milliardaire izy tampotampoka teo zatra no nefa nitenen'le mpiasa amporo le mpiasa hoe mba misy akisana kelinareo fa sao de isy zavatra enjery eo ka vo tsy tapotra ny tenin'le mpiasa amporo doboka le vy tonga de miserano le viteur namany sur le ko maty tsisy ninina azo natao tsony nentina tany amin'ny hôpitaly fa tsisy hevitra tsony de mibataitina avy any le razana nampidirina eo ao an-trano za moa namagy tany tam'izay nampalahelo mihitsy ny tenin'le ramamany nitomany raha nazoko vidina na 4 milliard anakany ainao na de raha mbo nisy afaka nitsabo anao raha mbo azony alana neniny anao na 4 milliard de tena maty zanako sisy tsisy hevitra tsy voavidy amina milliard ny ainao tsy voavidy amina million tsy voavidy anao ary io tsy apozinao io fa zay toerina rehetrarehetra misy anao de possible afaty anao io zany tsy voatery pasteur tovy hoe mitsitrary amin'ny hôpitaly ery anao de efa nialana nenina 3 volana de efa mitampona sérum mantananao fe sérum ny oronao ny eto mitroka amin'ny orona ny zavody haninao haninao asina zavatra eto amin'ny vavanao eto iainanao oksy de zay vo hoe possible ho faty olona io fefa ambany tsy voatery zany fa zay toerina rehetra lehanao de possible afatesanao azonao ifanenana amin'ny fahafatesana daholo fa ny zavatra fantatra de zao tsy maintsy ho faty olona io satria ny tenin'Andriamanitra marina foana le tenin'Andriamanitra tamin'ny Adama le hoe amin'ny andro zay inananareo an'io voankazo nandrarana eo de ho faty tokoa ianareo io zany Andriamanitra araka ny teninao teo tena mpitsara marina ary io tena tsisy hevitra mihitsy misy olona maty 2 andro milohan'ny mariage 2 jours avant mariage maty izy ary tsisy ninina azo atao aminy mihitsy efa nahita n'zany hoe nanomana mariage be zany pasteur de herinandro milohan'ny mariage po ny accident na moto le lehilahy vita ny tantara fa moizy ampony eo ambadiky zany le izy tsisy ninina azonao hitarafana mihitsy hoe olona voany Pilar Zozy any no faty na olona voany Sisti Serkozy any no maty na olona nopérena ka tsy niréussir le opération zay no faty tsy voatery ho zany misy zavatra tsy eritseretinao fa ny fantatra marina foana le tenin'Andriamanitra hoe tsy maintsy ho faty ny olona azo pasteur tsy maintsy ho faty ny olona satria zay voalaza amin'ny baiboly mana hoe amin'ny andro zay inananareo an'io de ho faty tokoa ianareo zao zavatra mitranga pasteur iverena kely hoe amatsanao le resaka tany amboalohany raha ny tena marina de noforonona ny olona tsy ho faty zany azonao plan'Andriamanitra mihitsy zay le hoe paradisa zay le paradisa noforonona zany Adama sy Eva anjaka ao amin'ny say Edena de ho sambatra mandrakizay ho sambatra izy sy ny taranany mandrakizay ho sambatra ary zareo menakavy mandrakizay zay no namoronana azy kinanjo ninana n'le voankazo nandrarana izy de tafiditra le fahotana midikan'le fahotana mako pasteur de tsotra fandikan-dalàna ny atao hoe fahotana any amin'ny Jaonina voalohany toko 7 zay toko 7 no hoe ny otany fandikan-dalàna pasteur fa mifamadibadika eo le sainy otany fandikan-dalàna Jaonina voalohany toko 7 zany hoe rehefa nandika ny zavatra nambarany baiboly ny olona voalaza n'Andriamanitra ny olona de nanota izy zay ka vo tafiditra le fahotana de niaraka tamin'le fahotana tafiditra ihany koa ny fahafatesana io le tenin'Andriamanitra any amin'ny Romanina manao hoe fa samy efa nanota izy rehetra ka tsisy manana ny voninahitr'Andriamanitra ny fahafatesana ozy izy no tambon'ny ota ny fahafatesana no tambon'ny ota ny fahafatesana no tambon'ny ota zany hoe raha vo nanota tsika de tafiditra fahafatesana zao anefa pasteur iverenako am'izay le resaka tsote hoe ola Hebreo fa takina ny andrenany olona ho faty indray mandeha rehefa afaka zany de izy fitsarana Andriamanitra pasteur de miala nenina foana tsy ndriko tsara zay
andriamanitra dia miala nenina foana miala nenina foana ka satria izy efa planin'andriamanitra hoe tsy ho faty ny olombelona fa ho velona mandrakizay dia nitady hevitra andriamanitra manao hoe ahoana no atateraka an'izany ahoana no atateraka an'izay hoe mbola possible ho velona mandrakizay reto olo reto dia le izy pasteur possible dia io le tenin'andriamanitra ny vakinao eto amin'ny romanina toko fadimy io andin'ny farika amby roapolo izy mba ho tahaka ny nanjakan'ny ota tao amin'ny fahafatesana no anjakan'ny fahasoavana kosa amin'ny fahamarinana ho amin'ny fiainana mandrakizay ho fiainana mandrakizay amin'ny alalan'i jesosy kristy tompo olona ery amin'ny jaona toko fatelo andin'ny fahina amby folo vakinao teo toy izao no nitiavan'andriamanitra nyizao tontolo izao nomeny ny zanany lahy itokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa anana ny fiainana mandrakizay zany hoe ny planin'andriamanitra zany dia zao na dia efa tafiditra aza ny fahafatesana dia mbola tian'andriamanitra ho ampidirina ihany le mandrakizay azonao na dia efa nisy aza le fotoana nahasolafaka ny adama sy eva dia mbola tian'andriamanitra ho restaurena ihany ho averina amilony ihany ilay hoe fiainana mandrakizay ka ny fomba pasteur amerenan'andriamanitra ny olo hoe fiainana mandrakizay io dia tsy izy akory tsy hafa akory fa tamin'ny alalan'i jesosy azonao zany hoe nomen'andriamanitra jesosy ho an'ny zanak'olombelona ka ho an'ireo olona rehetrarehetra zay manaiky ary mandray an' jesosy ho aza vaitsika moa amin'ny manaraka le hoe ahoana le hoe mandray an' jesosy satria zany mbola lesona hafa mihitsy zay pasteur fa metysika ino izy ty amin'ny akapobeany fotsiny izy hoe mandray an' jesosy le olona dia lasa tafiditra ho amin'ilay fiainana mandrakizay azonao amin'ny alalan'i jesosy rery any ka marina le teninao fa rehefa nanomboka nandray an' jesosy le olona dia lasa tafiditra ao anatin'ilay fiainana mandrakizay dia possible zany pasteur ary zay le anton'le fahafatesana le fahafatesana tsy maintsy isy io mety ho amin'ny fafitopolo taonany le olona mety fahavalopolo taonany mety ho lasa mety eo amin'ny fadimy amby roapolo taonany mety eo amin'ny fahatelo amby folo taonany le zazakiray mety ho faty fa izao ny mahafinaritra ao arinana io le fahafatesana io na le fandevenana io ao arinana izy mitsofoka ao anaty fasana indray andro ho any pasteur hitsangana indray ary ao amin'io le fitsanganana io no mahamarina an'le tenin'andriamanitra ty amin'ny apokalypsy aty dia angatako ny vakina vetivety pasteur hoe apokalypsy toko faharoapolo apokalypsy toko faharoapolo dia eo amin'ny andininy faraky ambin'ny folo vakitsika amin'ny anaran'i jesosy apokalypsy toko faharoapolo ary hitako fa indro nisy seza fiandrianana fotsy lehibe sy ilay mipetraka eo amboniny ny tany sy ny lanitra nandositra ny tavany ka tsy nisy toerany intsony ary nahitany maty aho nanokelina ny lehibe nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana ary novelarina ny boky ary nisy boky iray ko novelarina dia ny boky ny fiainany zany ary ny maty dia notsaraina arak'izay zavatra voasoratra teo amin'ny boky zay araka ny asany zay ary ny maty dia notsaraina arak'izay zavatra voasoratra tao anaty boky araka ny asany hoy izy eo amin'ny andinin'ny faharoamby folo ary nahitany maty ao na ny lehibe na ny kely nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianan'andriamanitra nitsangana zany hoe izy io zany pasteur ny olona maty io dia mbola isy fotoana hitsangana eo anoloan'ny seza fiandrianan'andriamanitra zay nyvoalaza ny baiboly eto ary dia ny baiboly dia milaza fa ireo zay voasoratra tao anatin'ny boky ny fiainana ny anarany dia nihiditra ao anatin'ny fiainana mandrakizay nihiditra ao anatin'le paradisa dia hiaina mandrakizay zany hoe le planin'andriamanitra tamin'ny adama sy eva le planin'andriamanitra tamin'ny adama hoe ho faty ianao dia mbola hotohizan'andriamanitra izy iny pasteur hotohizan'andriamanitra izy iny ao arina ny fahafatesana ao arinan'le fitopolo taona ao arinan'le valopolo taona iaina atsika eto dia hitsangana eo anoloan'ny seza fiandrianana ny olombelona hitsangana eo anoloan'ny seza fiandrianana hitsangana ny maty dia ino no hidirantsika ao amin'le hoe mandrakizay
pasteur tovina rivotra marivony miteko resahana zany de zao na misy aza ny fahafatesana de mbola misy any le fiainana mandrak'izay eo ambadiky ny fahafatesana le planin'andriamanitra tamin'ny adama sy eva tany amboalohany zany le hoe anjaka amin'ny zavaboary rehetra anjaka ao amin'ny saedena le saedena fotsiny ny rava fa hosoloan'andriamanitra paradisy izy io hosoloan'andriamanitra le fiainana mandrak'izay izy io de any indray ny olombelona ny manoho ny fiainana ao ambadiky ny fahafatesana pasteur Tovy mitony mandrak'izay ao ambadiky ny fahafatesana misy zavatra iverenako kely pasteur tantarana olo malaza anankiray atao hoe Alexandre lehibe na Alexandre le grand fatatsika zany mpanjaka lehibe zany nisy fotoana rehefa fantany fa ho faty izy dia zao ny afany tamin'ny miaramilana sy ny fianakaviany manao hoe aza finosina ny tongotro sy ny tanako fa avelao ivelatra fotsiny eo fa tsy finosina lamba satria dia nanontany ny olona manao hoe fa maninona ny tsy finosina ny tongotro sy ny tananao rehefa ho faty ianao dia ozy izy namaly azy manao hoe tanapolo any voka atao anatin'ny kibondrenika ozy ary tanapolo ihany koa raha miala eto amin'izao tontolo zao anambarany an'le hoe mandalo le fiainany eto ambonin'ny tany ary tsy maintsy maty ny olona ka na olo malaza izy na olona mpanakarena izy na olona faran'izay mahanitra izy na 4 mi izy na olona tonotonony dia tanapolo daholo rehefa miala eto ambonin'ny tany iverenako hoe le fanazavana teo pasteur Ertina hoe maninona ny olona no tsy maintsy maty ato amin'ny Jakoba toko voalohany dia ny andininy fa 7:10 teo izy hoe fa samy alay-panahy ny olona raha tariany filany sy fitahiny izy ary ny filana rehefa torotoronina dia miteraka ota ary ny ota rehefa tanteraka dia miteraka fahafatesana ny ota ozy rehefa tanteraka dia miteraka fahafatesana zany hoe azo atao tsara zany mamaritra le hoe ny mahatonga ny fahafatesana egalina ny ota dia eo zany tsika pasteur dia afaka mitodika sady am'reto-pijery reto satria moa tsika mampianatra ny olona mijery atsika zany mba hananganana n'le olona zany fa tsy sanatria kory hoe hoany amin'le fahafatesana azo atao mandositra le fahafatesana dia ny zava-misy zany ry havana raha mbola mitoetra ao anatin'ny ota ny olona anankiray na mitoetra ao anatin'ny fahotana ny olona anankiray dia izay zavatra zay no hanamariana sahady fa ao anatin'ny fahafatesana le olona pasteur Ertina andre tonga dia hotsofotsika amin'ny zavatra mahitsy hoe aka ohatritsika fahotana ohatra fotsiny hoe tena andevoziny toka ianao resaka fisotro-toka zany dia miboboka an'io ianao maraina toandro hariva ary raha tsy misy an'io ianao dia ohatrany hoe tsy milamina ny fiainanao fa rehefa misotro toka ianao dia ohatrany neverinao fa sambatsambatra ery zany le atao hoe andevon'ny ota ka ny ota ozy rehefa tanteraka miteraka fahafatesana andeha ihany koa aka ohatra hafa ihany tsika makasika zay fahotana zay dia ny resaka fijangajangana io moa pasteur saika malaza era-tany amin'izao fotoana zao fa ny taranak'olombelona amin'izao taonjato enantsika izao tsy nijanona eo amin'ny fijangajangana fotsiny fa efa mihoatra lavitra noho ny fijangajangana satria misy olona amin'izao fotoana zao lehilahy manambady lehilahy vehivavy manambady vehivavy olombelona miray amin'ny biby ny olombelona anankiray zay noforon'andriamanitra satria adama rehefa namorona ny eva dia tsy tolateza anankifito no nalainy tao amin'ny adama fa tolatezana anankiray ihany namorony any amin'ny eva dia ny dikan'izay zany dia hoe tsy tokony oatra anankiray ny tolatezan'ny olona ny ao ambadiky zay zany pasteur Ertina dia fahotana ary ny olona anankiray nefany rehefa miaina ao anatin'izay fahotana zay raha ity hevitry Jakoba ity fa tsy hevitritsika dia ozy izy ny baiboly manao hoe fahafatesana ny ao ambadiky zany zavatra zany fahotana ozy izy rehefa tanteraka dia miteraka fahafatesana ka rovina ary ianao no afaka amin'izay fahafatesana zay le hoe fahafatesana ody vovoka tsy maintsy loalovan'ny olona rehetra fa le fahafatesana lay apokalypsy toko faroapolo lazainao teo le hiatrika fitsarana na ny kely na ny lehibe tsy maintsy hiatrika ny fitsarana io ahoana ny fomba andosirana an'io dia ozy izy nivolazany tenin'andriamanitra manao hoe izay rehetra naterak'andriamanitra no marisy zao tontolo zao marisy ny karazana fahotana zany hoe azo atao zany pasteur Ertina mandresy an'le fahafatesana na mandresy an'le fahotana
tsisy zay any fomba antsirana an'io tsy afaka resy fahafatesana le olona nefa miaina ao anatin'le fahotana tsy afaka sady andresan'le fahafatesana na andositra le fahafatesana le olona nefa tsy mibebaka amin'ilay fahotana de ina ny fomba atao antsirana le fahotana misy andalatsolotra masina anakiray atao amin'ny filazantsarany Matio toko fatelo afahantsika mandositra an'io satria lizy mantsy pastera tena hitako hoe loza miatra mantsy ny zavatra lazaintsika izany hoe fahafatesana sy fitsarana mampitahotra zany de azo atao ihany nefany a no mandositra an'izy atao amin'ny filazantsarany Matio toko fahatelo eo amin'ny andininy fafito de ohatsy izy nivolazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe fa no nahita ny fariseo sy ny sadoseo maro nanatona ny batisana izy de hoy izy taminy ry taranaky ny mena rano iza no nanoro hevitra anareo andositra ny fahatezerana ho avy koa mamoaza vo mendriky ny fibebahana ianareo ary aza manao anakapo hoe manana ny Abrahama horainay zay fa lazako aminareo fa Andriamanitra mahay manangana ny zanaka ho an'ny Abrahama avy amin'ny reto vato ireto ary indro rehefa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sady ny famaky koa ny azo rehetra zay tsy mamovoa tsara de ho kapaina ka tsipy any anaty afo tsy hazo arabaky teny io tsy hoe aviavy io na kininina na letsia ry atsapananareo na manga ria faritra maevatananare fa olombelona noho ny resahana io efa eo izy no famaky de ho kapaina zay rehetrarehetra tsy mamovo tsara de ambaran'ny baiboly zay novakita teo manao hoe zao ny vahaolana mamoaza vo mendriky ny fibebahana ianareo mamoaza vo mendriky ny fibebahana zany hoe ny zavatra takin'Andriamanitra voalohany zany pasteur Ertina Randriana Malala Davidson raha ndositra ny fahafatesana le olona de tsy le mitsoka ohatran'le nataony ragabe nanontany any amin'ny toerana anakiray manao hoe 5% moa no olona maty eto aminareo de tratra ny valy teny manahirana be hoe 100 isan-jato ny aty mampitahotra be zany fa ny lalana nitsirana ho an'le izy de zavatra tsotra be mibebaka mamoaza vo mendritry ny fibebahana tsy azo antsirana io pastera io tsy miteny manao hoe ny ataoko mpivavahana ohatran'izao na ny anara-piangonana ohatran'izao amin'ny teny anglisy na amin'ny teny frantsay na amin'ny teny malagasy reny zao no mahavonjy am'izao taonjato zao tsy resaka zay izy tsy miteny manao hoe zay mivavaka na zay manao adidy any am-piangonana na zay miditra ao anatin'ny fikambanan'ny mpiarina ny dorcas na pasteur na lokolona na inona anarana tsy resaka anarana le izy pasteur ary zay moa ny voalazantsika teo manao hoe tsika eto tsy miresaka mitory anarana fa ny anarana tsy mahavonjy tsy resaka mihitsy manao hoe fa inona ny lokon'le fiarako dian'le pasteur anareo fa anjao no mety mahavonjy tsy zay fa ny ambarany jaune tompoko eto jaune eo akaikiny eo mihitsy jesosy amin'io de ny nambarany jaune jesosy kristy tompo itsy mivavolombelona teo de hoe mamoaza vo mendriky ny fibebahana ianao fa raha tsy mamovo mendriky ny fibebahana le olona tsy afaka andositra mihitsy pastera ny fahafatesana io moa mbola ho ianarantsika ny hoe inavy le teboka maromaro ahafahana mandositra zay fahafatesana zay fa ny teboka voalohany tsy azo diganana zany de tsy maintsy le olona mibebaka tsy maintsy mibebaka le olona mialohany andraisanao andraisanao fanazavana angamba manazavakely any makasika ny atao hoe fibebahana ny atao hoe fibebahana dia avy amin'ny teny grika hoe metanoia ohatran'izao ny hevitry metanoia zay misy akaoritsika hitanao zao ohatra hoe reny le biby tsonjo reny na ny fanday ny biby tsonjo na ny fanday raha mbola tsy miofo izy de anisan'ny biby mampitahotra reny fanday mena maso amin'ny voasary reny na le biby tsonjo reny any ambanivohitra mety eto andrenivohitra mety misy olona tsy mahalala an'izany fa rehefa miofo izy io fanday io na io biby tsonjo de lasa lolo mahafinaritra reny le hoe lolom-boasary reny zany izy io de lasa lolom-boasary mahafinaritra be de reny le samborin'ny olona reny le matahotra fanday reny mihitsy avy eo no misambotra azy hoe mahafatifaty ty lolo ty nefa teo izy matahotra fanday de ohatry zay le metanoia dika le metanoia zany de hoe raha mbola tsy mibebaka le olona de mampitahotra noaviny le olona ray manontolo mihitsy mampitahotra sy tsy ho very fa rehefa mibebaka le olona pasteur Ertina
de miova loko tanteraka mihitsy ny fisainana ny fomba fiteniny ny mombamomba azy rehetrarehetra mihitsy de iny le lazatsika teo manao hoe nateraka andriamanitra izy am'izay fotoana zay midika an'le hoe fibebahana ary io no lalana voalohany sy teboka voalohany tompoko afahatsika mandositra ny atao hoe fahafatesana tsy misy lalana hafa fahana mandositra fahafatesana hoe akoatra ny fibebahana na hoe niary efa maty a de ataovy lamba tavoangy de aveo asio lamba soka dia asio lamba mena maromaro fararakitra kely ataovy 4 millions de ampanenoiny 7 ny lakolosy dia sensisy tsy zay fa fibebahana aloha ny lalana tsy maintsy izorany mananaina pasteur raha ohatra izy andositra zay atao hoe fahafatesan'zay ny zavatra tena resantsika amin'ny rahalahy eto moa zany pasteur atovo tsara ihany manamarika am'reto mpiaino reto fa miresaky tsika ny hoe ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay miresaka momba ny fiainana mandrakizay tsika eto ary marina fa misy fotoana ny atsika eto pasteur atovo miresaka fanasitranany miresaka ny fitahina arabola miresaka fahagagana ary tena misy zany miresaky tsika eto momba fanapahana ozona vokatry ny hoe ozony cancer ozony trosy famosaviana fa anisan'ny fototra goavana pasteur ny tena fivavahan'ny kristianina de itsika mino ny fisininy mandrakizay itsika mino ny fisininy mandrakizay tadidiko tsara raha amandreny anankiray zay mialohany amara-paranana moa pasteur atovo satria misy fetrany ihany ny fotoana atsika eto melohany afatesany izay tantara kely tena zavatra nisy ty zavatra resako aminao ty de melohany afatesany izy io moa zany de konina tamina fiangonana anankiray fa tamin'ny andro-pahavelomana izy nisy fotoana nyresaka tamiko direct mihitsy izy moa mahita ny tena le mivavaka be io de ozy izy hoe afahoana marina ozy izy pasteur ozy izy ty fivavahana reo tena reo ohatra ny fanatikana fivavahana be de mezaka mba mijoro araka ny sitrapon'andriamanitra de zao tsara ny navaliny pasteur nareo ozy izy adalain'ny vazaha amin'io baiboly io nzany ny baiboly zany ozy izy sady izy mpampianatra filozofy izy io mpampianatra filozofy zany de zany fivavahana zany ozy izy resaka karazana lavage de cerveau fitezahana fotsiny zany fitezahana ozy izy baiboly io mba hatonga ny olona mba tsy de isy ratso loatra eto ambonin'ny tany de tezaikiny amin'io ny olona atahotra n'zany andriamanitra fa zany andriamanitra zany tsy miexiste zany ozy izy misainanao ihany mitondra amin'ny fiainana sinsisa iaray moa amin'ny mahafilozofia azy tena zay mihitsy ny fijeriny azy fa anareo izy izy adalainy mivazaha amin'io fa reo tsisy resaka zany fahagagany zany efa tsisy tsony sinsisa zany rehefa maty ny olona de milamina ho azy ny fiainana fa tsisy an'zany mandrakizay zany tsisy an'zany afo be zany tsindriny tsara tsisy an'zany paradisa sy lanitra zany fa ndrebirebena zany fa io ozy izy ampianarina ny olona fa za ozy izy dekonina amina fiangonana anankiray de niteneny moa le fiangonana fa tsy teneko eto fa za ozy izy tsy mino an'le zavatra anao fa mba zay fotsiny fiarahamonina le izy de atao zy izy ndray andro pasteur ka izy nanana zanakalahy narary io zananylahy io de nalefa tany andafy de rehefa nalefa tany andafy le zananylahy hoe any zany mialany enina farany fa tsy voatsaby teto Madagasikara tsony tsy voatsaby teto tsony le zananylahy de mba nahita vola de nande afasitrina le zananylahy tany andafy kanjo vo tonga tany France de ozy izy ny dokotera tany hoe tsy vitanay aty tsony ito fa ndana miverina voana ianao an'iny le ranga hoe tsy voatsaby tsony no zanany tonga de tapaka lalan-dra de niditra hôpitaly de izy tapaka lalan-dra niditra hôpitaly iny pasteur de zao nampalahelo be nanomboka tsy afaka netsika tsony ny vatany paralysé tanteraka de nanomboka lasa ohatrany tsy de afaka miteny ny vavany fa ry hitanao moa reny olona tapaka lalan-dra reny le miraikitra ny vavany de reny le manade ozy izy ny tany amin'ny dokotera tratrana cancer any amin'ny lalan-dra izy izy ka tsisy hevitra tsony fa mizotra hoany fahafatesany fa ampahery fotsiny fianakaviana de meo azy mba ataovy zay mahafinaritra azy ataovy zay ty mba metimety aminy fa tsy hita tsony zay azo atao amin'izy io de ny antsoa le zanany vavy
le zana vavindray moa mpivavaka be ahoatra pasteur ny atao izy fa de tena tsy hitatsony ngezy anaovana ny dada ato e fa tetina marary izy zao lazay ny dokotera ozy hoe cancer amin'ny lalan-dra ozy izy de ohatrany hoe cancer amin'ny lalan-dra zay tsisy hevitra tsony azy moa zay na cancer any am'ra na lalan-dra tsisy hevitra tsotona ozy izy de ho avoakany hôpitaly zao zay de ahoana ny tokony atao de sao de mba tokony vavahany izy de livreny izy nefa tsy mino an'Andriamanitra inona le zavatra nitranga de navoaka ny hôpitaly de nakany an-tranony zay rehefa nakany an-trano pasteur mivavaka ho an'ny oranga io de ny zavatra anisan'ny nahavariana de zao le vavany ray mba afaka evavaka sokatsokatra kely ny teny afaka mbany teny ray fa ny nahavariana ny tapena ny devolondray sofiny ny tapena ny devolondray sofiny zany nahavariana de ninina resaka zany de tsisy ninina voaray antsotra fa izy de miredireddy midelira ozy izy le fianakaviana de vavahana de teneny izy arao zao vavaka zao fa tsy eno ntsony tsy eno de tsy zany pasteur tsy maheno tsy inona moa zany satria zany hoe mba apatinaraka hoe asaina mibebaka izy alohan'ny afatesana farafaratsany asaina manolo teny izy fa tsisy ninina re antsony de tsy afaka de enao zany mba mivavaka miala ny asany devoly miala ny herin'ny maizina ianao vavaka ho azy eo vanitika fotsiny izy tsisy ninina re antsotra vanitika fotsiny memea izy eo ambony fandrina eo de 2 andro melohan'ny afatesany 2 andro sa 3 andro melohatry ny afatesany inona pasteur ozy izy le zanany vavy inona ny atao amin'ny dada fa mirediredy midelirana izy ato zao foana ozy izy niteny ny ato mana hoe avoainy entana fa mirehatra ny trano avoainy ny entana fa angatsy hitanareo afo be io mirehatra ny trano may any trano fa avoainy entana ny tena marina pasteur le trano tsy mirehatra fa 2 jours alohan'ny afatesany de efa napahitany ny devoly izy hoe aty amin'ny elo ane ianao io e aty amin'ny l'enfer eny aty amin'ny afo be eny ianao very eny ianao io ary afo be ny hita masony de zany nyrediredy ny amin'ny alina amin'ny maray avoay ho anentana may any antsika avoay batao ay andreto fa may indrindra ora vitsivitsy melohany tena fatesany bataonareo eta fa may ho antrano le mirano ho antrano sy ora vitsivitsy taorinan'izay maty miala ina de vita ny tantara tsisy ninina azo atao mihitsy inona moa no tia natongavana tena misy pasteur le fiainanao ambadiky ny fahafatesana na de efa notenenina Andriamanitra tamin'ny Adama ary hoe ho faty ianao de tsy mifaranao apasana ny fiainantsika le nofo zany pasteur no maty miverina ho vovoka fa ianao de hitsangana indray andro any mariako pasteur tovy fa itsika io ny olombelona dia mizara roa ny olombelona misy le rafitra ety ivelany ity hitatsika ity le rafitra ety ivelany de ty le maha olombelona alalanao io pasteur tovy ny masony ohatry zao ny orona ohatry zao ny volombavany ohatry zao de tazany ety ivelany eo zany ohatry zao ny formany iny le ety ivelany iny maha olombelona fa le tena maha olona tsika de tsy le rafitra ety ivelany io fa le ao anaty azonao le ato anaty ahoana moa zany jerenao nge rehefa ohatra hoe manana problème tsika rehefa mandalo olana ny olombelona ray dia tsy hoe ny sofony no ahita hiteny amin'ny sofony le problème nahita eny amin'ny tarehany nahita eny amin'ny tanany hoe manana olana be amin'ntroso izy iny fa jereny tanany tsy hita ety fa le ao anatin'le olona ny marary azonao le ao anatin'ny sain'le olona le maizy le olombelona ao anatiny matsiary mangiry firy rehefa nylozam-bady ny olona kiray de tsy tazanao ety ivelany io fa nylozam-bady io tsy tazanao ety ivelany zany olo io nylozam-bady raha tsy hoe miresaka aminao izy fa io olona nylozam-bady io de mangiry firy le ao anatiny le azo afeniny ety ivelana zany io amin'ny alalana maquillage amin'ny alala manao kanjo tsara tare de tsy fantatra hoe sarabady olona io vai le olona io de mahatsiaro marary eo anatiny ary izay le atao hoe olona faro iny le tena maizy atsika iny io zany ohatran'ireny le boatina fanta reny na boatina Nestlé le tena vidirin'ny olona 15 000 am'le Nestlé tsy le boaty
fa le ronono anatiny fa le boîte ity ivelany fotsiny ny alalana hoe Nestlé io na chocolat io na publicité iny fa le tena hovidin'ny olona de le ronono ao anatiny azonao zany de ohatr'izay ty olombelona ty marana olona tsika ao anatintsika ao ary le maolona tsika de tena le mangiry firy ao anatsika ao iny no hitsangana eo anatsetin'Andriamanitra ndray andro ary atsika le fitsarana fa le nofotsika ty iverina hovovoka fa le tena maizy atsika tsy maintsy arika fitsarana ary zay no ampitandremana an'retolo reto sady pasteur Atofo no ampahafantarina ampianarina an'retolo reto manao hoe itsika io ane ka noarina ho velona mandrakizay na de nisy fahafatesana azy efa nolovana tamin'ny Adama de mbola hitsangana indray andro any ao arina ny fahafatesana eo ny fanontaniana mipetraka eo amin'Andriamanitra tsika indray andro eo na fitsaran'Andriamanitra tsika indray andro inona ny zavatra hitsanga anahoana ny zavatra iseho inona ny zavatra mety hitsanga eo amin'ny fiainanao pasteur Atofo ka ataoko fa tonony angamba aloha zay pasteur ny androany ny amin'ny fampianarana zay nometsika teto melohany ivavahantsika maranana nyty fandarana an'io ty ity misy sary kely mampieritreritra vidéo mampieritreritra makasika indrindra ny zavatra iainan'ny olona eto ambonin'ny tany sy ny lalana izorany makany amin'ny afo be ve sa makany paradisa sy ny zavatra iainan'ny olona hoe rehefa tonga amin'ny afo be de inona zavatra misy tonga any an-danitra inona zavatra mitranga somary sary miaina ihany izy ty kanefa ny tena hita taratra amin'izay voalaza amin'ny baiboly tsy ho lavaretsaka fa andao jery antsika mialohan'ny amaranana ny fotoana amin'ny alalan'ny vavaka sait pas où il va. Tu marches comme un sourd qui n'entend rien du tout. Tu t'en fous des dieux, tu te moques de sa Bible. Mais un jour, tu couleras des larmes pour tout cela. Tu vas couler des larmes, tu vas pleurer un jour. Dis-moi si tu mourrais ce soir, mais que diras-tu à Dieu? Si tu mourrais demain, que diras-tu à Dieu? Mais si tu mourrais ce soir, que diras-tu à Dieu? Si tu mourrais demain, que diras-tu à Dieu? Tu peux tout avoir dans ce monde pourri, les plus belles maisons, les plus belles voitures, toutes les plus belles filles viendront à tes pieds. Mais un jour, tu couleras des larmes pour tout cela. Tu vas couler des larmes, tu vas pleurer un jour. Dis-moi si tu mourrais ce soir, mais que diras-tu à Dieu? Si tu mourrais demain, que diras-tu à Dieu? Si tu mourrais ce soir, si tu mourrais ce soir, comme un aveugle qui sait pas où il va. Tu marches comme un sourd qui n'entend rien du tout. Tu t'en fous des dieux, tu te moques de sa vie. Mais un jour, tu couleras des larmes pour tout cela. Tu vas couler des larmes,
jour. Dis-moi si tu mourrais ce soir, que diras-tu à Dieu? Si tu mourrais demain, que diras-tu à Dieu? Si tu mourrais ce soir, que diras-tu à Dieu? Si tu mourrais demain, que diras-tu à Dieu? Si tu mourrais ce soir, que diras-tu? De mitena angambonareo de ia azo antoka fa voarain'ny olona tsara ny sarikely ny pasteur zay mampieritreritra tokoa raha ny fahitana azy eto. Io lay voasoratra atao amin'ny bokin'ny apokalypsy toko faharoapolo teo ny andininy fahaenina hoe sambatra sy masina zay manana anjara amin'ny fitsanganana voalohany dia ireo tsy hanana ny fahafatesana faharoa fahefana. Mizara roa mazava tsara ny lalana araka ny fampianarana teo ary no amarininy ny sarikely zay nojerentsika teo eny tsy azon'ny olona tao no mandositra hoe andositra izahako mba afahako mitsoka n'ity fahafatesana nyty fahaverezana ity. Misy moa zany le amin'ny teny mazatra antsika le hoe afo be dia tena afo be tokoa moa ny voalazan'ny baiboly. Fa misy kosa nefany lay voalazan'ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Adama dia le fiainana mandrakizay. Io zany araka ny fampianarana ny antsika teo dia hoe mbola notazomin'Andriamanitra foana lay hoe mandrakizay, le fiainana mandrakizay. Na inona fivadian'ny tantara teto amin'izao tontolo izao, na inona nataon'ny taranak'olombelona dia mbola miantso Andriamanitra. Ary eto am-pamaranana dia miteny amin'ny reto olonreto hoe amaitra ho fanontaniana hoe inona no antony hahavelomanao. Roviny ianao no mba hanapa-kevitra ho an'Andriamanitra, roviny ianao no mba ho tapa-kevitra tena hoe andositra n'izany fahafatesana na ny fijaliana mandrakizay zany ka anaraka ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra dia andova n'ilay fiainana mandrakizay zay fantatsika tsara hoe ho antsika kristianina moa dia mahalala n'izany hoe i Jesosy rery ihany no lalana sy fahamarinana ary fiainana, ary tsy misy na inona n'inona azontsika andosirana raha tsy ao amin'ny Jesosy Kristy tompo izany. zay ngamba pasteur andeo hivavakantsika misaotra indrindra tompo noho ny amin'ny fampianarana zay nomenao anay androany. Nampahafantaranao ny lalana tokony izoranay, nampahafantaranao ny zavatra tokony ataonay amin'izao fotoana fandalovana, tany fandalovana eto amin'izao tontolo izao eto. Dia nampianarinao anay androany hoe izao ny tokony atao na izao ny tsy tokony atao. Mino tompo fa zay fampianarana sy toriteny izay dia ahafahanay manao dingana ho any amin'ny famonjena ary ho any amin'ny fibebahana lalina. Makasitraka tompo hotahinao anay reto vahoaka mpanaraka fandarana amin'ny télé na amin'ny radio dia hotahinao izy ireo ka hitondra famonjena ho azy anay ianao amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo. Amen. Saisay ngamba pasteur ny zavatra azo nampitaitsika indray aloha tamin'ity fotoana voalohany an'io ity mitondra ny lohateny ngezabe manao hoe ny zava-miafy ny batisa ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay ity. Mametraka mandram-peona mandrapitafa ho amintsika veloma tokoa. I am yours and you are mine. As I am yours, you are mine. You are mine.